Salaminareo. Horloge biolojika mety tsy de fahenony loatra ty resaka ataontsika amin'ity anio ity. Fifandaminan'ny ora voajanahary eo amin'ny vatana. Ndao resana kely zany. Reto misy torohevitra vitsivitsy andaminana ilay fomba fiaina azahoana fahasalamana, na dia amin'ny fotoana fialan-tsasatra na amin'ny week-end dia tazomy ho mitovy ilay fahazarana andavanandro. Ohatra fotsiny, ny fandehanana any amin'ny toalety na any amin'ny WC dia isaky ny maraina ohatra dia tazomy ho tahak'izay mandrakariva na aiza na roviana na roviana. Aza ovana be loatra ny ora fifoazana sy ny ora fatoriana, na dia amin'ny fialan-tsasatra azy na dia amin'ny week-end azy dia mila mifo na dia mipetraka eo am-pandriana fotsiny azy andaminana izay hoe fiainana ara-dalàna izay. Raha te hatoro somary taratara kely dia aza atao mba mihoatra ny adiny iray izany fa mampikorotana toe-batana. Tia koa ny anankiray, raha vao mifoa dia mba mivoaka maka tara-masoandro. Iny le rayon solaire kely iny no ivoahantsika azahoana hazavana voajanahary. 20 minitra dia efa ampy. Manampy anamboatra sy amerina amin'ny indray ilay fifandaminan'ora voajanahary amin'ny vatana izany. Tia koa ny tokony ho tadidy, tazomy amin'ny ora mitovy ny ora fisakafoanana, na amin'ny andavanandro na amin'ny fialan-tsasatra izany. Aza mihinana tara be loatra rehefa alina ny andro ohatra, tazomy mitovy ny ora fisakafoanana. Rehefa hariva dia aza misakafo mavesatra loatra, na milanjana io na misokajy-tsakafo, dia mizara misakafo maivamaivana. Ary le tena tsy misakafo ary tena tsara, fa iny mila fahazarana. Ny manaraka dia izao, mila fanazara tena mandrakariva tsika. Ny maraina sy ny atoandro no tena tokony anao ilay fampiasam-batana. Marina tokoa izany, tsy dia tsara manao reraka loatra alohan'ny andehanana matory amin'ny alina, fa manakorotana torimaso izany. Fadiana ny sakafo manaitaitra rehefa hariva ny andro. Reny hoe sakafo stimulant reny moa ny ilazana azy. Tsy mihinana kafe, tsy misotro kafe, ny dite, ny cola, dia manomboka ny amin'ny 2 ora folakandro any dia efa tsy tokony hihinana azy. Afandray raha hoe alohan'ny hatory mihinana azy, efa misy zavatra kendrenareo amin'izany, fa tsy dia atao matetika izany. Aza atao tratran'ny masoandro miletika ny atezerany. Voalaza amin'ilay boky famakintsika izany. Ny antony dia tsotra fotsiny ihany. Ny olona manana tebotebo sy atezerana matetika hoentina matory dia tsy tafandromandry, dia mikorotana ilay ataontsika hoe fifandaminan'ora ao anaty, dia misamboaravoary eo daholo, dia miakatra hatramin'ny tosi-dra, tsy mety hatramin'ny toe-batana fa manjary toe-batana diabetike. Ataovy anaty fiainana ilay hoe mandrindra ny fomba fiaina andavanandro. Ataovy anatina fanginana rehefa andeha hatory. Somary alatsaka kokoa ny herin'ny jiro ao an-tokantrano, indrindra ny telefônina sy ny televiziona, dia zana no miala aloha aminy raha te hahita torimaso ara-dalàna. Izay aloha ny azo resahana amin'ny manaraka indray.